ho atao amin'ny volana novambra ho avy zao amin'ny herinandro voalohany sy ny herinandro faharoa volana novambra any Chine ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny tsipy-kanety be vehivavy dame sy ny tanora junior. Vahintsika eto reo solotenantsika amin'izany fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara fiadinan'ny tompon-daka eran-tany zany dia na ny vehivavy dame na ny junior fa ny dame aloha satria dia manaja an'ilay galanterie ny lehilahy vehivavy aloha sy sinona sy asina ny miaraka amintsika eto manahoana sy manahoana ny fikarakarana an'ity fiaonana faratampony eo amin'ny taranja tsipy-kanety be atao any Chine ity. Voalohan-teninay zany aloha dia misaotra anareo eto amin'ny faly miarahaba anareo eto amin'ny plateau midi magnifique manasa anay eto dia faly miarahaba ny mpijery any tokantrano rehetra any koa manaraka ny fandaharana. Dia manahoana ary le hoe andeha ho any Chine sy Sine? Faly dia faly aloha ny tenanay hoe andeha hisolo tena ny firenena malagasy indray amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany mitsipy-kanety be eo amin'ny dame zany any Chine. Sy Sine ve tsy efa tokony efa tsy fiadinan'ny tompon-daka eran-tany intsony no atao fa eran-tany sy eran-danitra atao daholo tsy efa azonao daholo ve ny titre rehetrarehetra zao? Marina ihany izay teneninao izay efa tompon-daka eran-tany zany amin'ny tir de précision tamin'ny taona 2011 fa mbola manana tanjona lehibe koa mba ho tompon-daka eran-tany eo amin'ny ekipa zany. Misy sisina aloha ny resaka vetivety avy eo resaka amin'ny asiny sisina ny resaka vetivety anisan'ny ataoko hoe légende angambany ianao zay ny lazako azy amin'ny tsipy-kanety be efa zoko be ihany koa ao anatin'izany tsipy-kanety be zany ary efa manana ny traikefa tanteraka mihitsy. Manahoana ny fomba fahitanao an'ireo zandry aty aoriana ny fiakarany tsikelikely ao amin'ity tsipy-kanety be ity? Amin'izao fotoana izao aloha dia hitako fa betsaka ny relève-ntsika eto Madagasikara betsaka ary izay no anisany natafaraka ana miaraka amin'ny Yasina sy Mirana izay anisany relève amin'izao fotoana izao satria hitako fa tena manatanana izy ireo ary manana tanjona ohatran'ny tanjona izay hatramin'ny nanomboako zany hoe nanaovako pétanque zany. Sisina tsy atao toerana ihany no be mpafantatra fa hatrany ampitan-dranomasina ihany koa dia tsisy tsy mahafantatra azy. Nisy fandaharana anankiray izay nandeha tany amin'ny fahitalavitra tany ampitan-dranomasina tany donc eo arahantsika kely santiono kely fotsiny fa sao dia be deo tsika. C'est la plus belle trophée que j'ai gagnée. Championne du monde de tir de précision en Turquie. J'étais la plus heureuse du monde. Après tant d'années d'efforts, de sacrifices, d'entraînement, j'ai pu réaliser mon plus beau rêve. Tamin'ny fandaharana échappé belle izy teneninao tao hoe tena ino tena farank'izay tena hoe tanteraka ny nofinofinao zao ianao fa manana nofinofo vaovao indray dia ny andresy ihany koa amin'ny par équipe manao ny tokonaina amin'ity fifaninanana ity firin'ny ekipa firenena mandray anjara efa fatapatatra ve amin'ny any-dame? Ny firenena andray anjara zany eo amin'ny 40 nations eo zany tsy dia mihoatra an'izay izy ny dame ny junior matetika tonga any amin'ny 48 nations. Tokonainay moa efa
tena avo de avo mihitsy ny tokonainay ekipa dame sy junior andeha any efa vonona zany tena efa vonona Yasina manao zany hoe hiaraka amin'ny sisinina zany andeha hiaro voninahitra gasikara Yasina sisinina ho an'ny Chine rehefa vita le izy dia manao tsin-tsin tena faly tokoa zahay satria tafaraka tany satria izy ndefa manana ny traikefa avo lenta tokoa dia faly zay satria tafiaraka aminy manahoana hoe somary tsy mitovy ny génération ny ray efa expérimenté be ianareo relève araka ny teneniny teo mety ihany ve mifampiresahana sy ohatr'izany mety tena mety ho fifampiresahana satria izy zoro dia manaraka izay teneniny zany tsy mahazo midika tsy mahazo midika satria ny takolakiasina ohatrany hoe boule zany mba jereko aloha ny mifinengo tsy azoko ny mifinengo miteny maniasy jereko Faniko any asina hoe inona nasarika anao tam'le tsipikanety be tamin'ny mbola kely dadanay moa mpilalao dia mba nalipitsipy dia lasa ohatrany tafaroboka tao anatin'le taranja efa tonga ety any koa zigla amin'izao fotoana izao iresadresaka amintsika ndraiky kosa izy mikasika ny fiadiana tompon-dakan'ny eratany amin'ny junior izavy nareo no misolotena Madagasikara any amin'ny championnat du monde izay atao any Chine ihany koa io atao voalohanteny aloha dia tendro moa zany miaraka amintsika eto arosoroso kely ny sezany tendro fa manjary tsia voalohanteny aloha dia faly miaraba anareo nandray anay teto amin'ny plateau Midi Magnifique misy efa-tsy amin'ny rahalahy zay atsika ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany ahitana ny Tendry dia Jacques moa Daniel dia Newton dia Miandry Tina dia manahoana ny firy ny firenena mandray anjara amin'ny championnat du monde io misy efatra valo amby efapolo eo misy atahoranareo ve ny mpifaninana sa tsy dia hoe misy atahorana firy fa misy mafy ihany zareo Thaïlande sy France Thaïlande sy France mafy be dia fa manino malagasy ny tena Thaïlande moa zany mafimafy fa le frantsay fa niova ohatrany le tamboho taona efa nareo mirahalahy zao raha nareo mirahalahy efa impiry no sélectionné équipe nationale za efa fanindroa fanindrony ary tendry tamin'ity vao tamin'ity dia manaona zany zao ny tena fifaliana hoe tena andray anjara amin'ity faly dia tena faly tokoa satria efa niady mafy ihany vao tonga tamin'izao tanjona zao dia rofina moa zany zao nareo ny manainga manaona ny efa mandeha ve zao ny izy teo ny fanazara-tena fanomanana regroupement fa misy isakinina ny entraînement nareo tokony isan'andro fa efa nisy moa ty aloha te fa mbola formation dia mety amin'ny herinandro iny zay vao mety manao regroupement dia mirary soanareo aza mitondra peste any Chine dia vitany any amin'ny coupe du monde dia ina reny atao avy eo miakatsy amin'ny skady zokony zay skady zokony amin'ny senior avy eo dia vétéran hésita eny ara misaotra anareo tonga dia dia misaotra anareo dia sady maka conducteur any malaza miviky ny conducteur dia misaotra anareo mirahalahy efatra menadamo zany nanaiky ny vahiny teto amin'ny Midi Magnifique mity atoandro ity resadresaka indray tsika rehefa avy eo mikasika ny atletisme fa anaraka kely aloha tsika